Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao izao ny tohin'ny. Ilay mpangataka. Diam-penin'ny Nosy Vola sy R Mirana Hasiniaina. Ireo hamelona ny tantara. Salohy, Daniela. Onimamy, Alain, Faly. Mpandray feo. Joharisetra Randriatsarafara. Mpanatontosa. Niony Ramanamisata. Zay ve lah le tsisy saina ty vao tonga aty a? Atsony lah tsy mamaly, avy eo ndray tsy mandeha tsony le telephone. Fa inona ty ny fiheveran'lah a? Bandy mianiany fiainana tsisy ilana azy tsy. Tonia aloha razoky fa inona ary ty a? Ny tany ara mamay be ko, ny afera koa ny ohatran'izay. Aa aiza ny volako? Aiza ty ny volabeko a? Oadray leity e! Fa nisy vola napetrakareo nga taty aminay a? Dia aza mifampiterotrerona aloha ry zoky a! Henoy tsara aloha ny fanazavako ny resaka rehetra. Aa aza be tata be eo elah a! Aiza fotsiny ny volako? Zay ihany ny olaiko amin'lah, ny ankoatran'izay tsy haiko akory. Aprimo any zay fanazavana lava reny any. Ka ny volanareo razoky any amle sipa kely iny a! Hum! Nisy nanavotra izy dia tsy azoko le izy ko! Izy miblème be tany e! Za raha vao toraky ny tapa-birikiko. Ahoana koa lty zany a! Aa tena tsy ekeko mitsy zany! Tsy vitan'lah zany mission an! Ty tena bandy tsisy ilana azy mitsy. O razoky e! Fa tsisy ilana azy ahoana an? Zany no izy e! Ny bandy raha ve dia ho tompon'andraikitra amin'ity mpiditra tsy lery ity mihitsy aminareo e! Ee, bandy vendrana be tsisy ilana azy. Sipa kely iny ve lesy no nasaina robain'lah amin'ny andro alina dia tsy vitan'lah? Efa nomena an'lah daholo ny fikafika rehetra. Tsy hanao mihitsy elah e! Mampite hamono marina e! Ah, tsy hihaino ze fanambanianareo ange no ataoko eto e! Tairo ny karamako dia aleo aho hipitsika. Ny seranareo koa nge sera masiso be e! Aiza moa no points-ko? Oadray le ty e! Nisy ariary napetraky ny anadahin-dreninareo nga taty amiko an? Tony tena olona mitonatonana tsy. Hay ivadihanareo koa izany ny vola mibandy e! Ny henjana ihany no mahavita an'izao. Aleha lah mandeha e! Ndana lah mandeha any! Manorisory ana mijery ny voamaso be any laza. Rangahy be maso. Lasa elah mandeha any e! Dehors! Mission tsotra kely hono ampanaovina an'itony. Ny asa tsy vita akory ka vola ah vola. Zay koa nge mbo mahavoa anle miara miasa amin'ny olona manao reportage otranareo e! Efa tsy mahaloa karama fa mbola be taimbava otran'ny inona ihany. Angaha ty ny ahy vola tsy omby portefeuille ko a! No ho zarazaraiko amin'ity somera rehetra ity a! Lasa hoa elah mandeha any. Efa sady tsy mahavita asa no mbola manabe tarehy fotsiny. Sur koa ny rangaha, aleo ny bandy hiala fa tsy hihaino an'izay fanambanianareo ahy eto. Lasa koa lesy e! Mafy le vahatra ka. Kiala amin'io an, tsy hitan'ny GPS intsony. Miasa be ato ny saiko ny aminy ka. Tena ahiko kiala no hiahiahy ny amiko ka. Hitonatonana any amin'ny polisy any. Aza hita koa ny hoe hifototra amiko ihany izao resaka izao. Huh! Loza angambany. Humm! Tsy maintsy hanokafako fanadihadiana manokana ny fikarohana azy iny ka. Ahoana re ny fomba tsotra ahitako an'iny e? Huh! Ah! Koloina! Za koa moa dia maka lavitra be ko. Aleo kiala koloina no irahako any aminy. Avy eo izy arahako moramora. Mety izay e! Ny haniraka an'ilay adala be iny aloha tsy azoko atao intsony. Olona tsy manjary lahy mahatsiravina. Voay lahy be tsy hanano raha. Mpandany toaka fotsiny. Tsa! Iza koa ary izany tonga vao maraina be izany? Za mino hoe efa maika be handeha hiasa. Sa mety hoe miandra ve? Tena dodona ery izy izany ka! Aleo jerena haingana aloha e! Ho avy ô! Bonjour ky a! Noheveriko fa hoe tsy ato ange ndry e! Toa tonga maraina be, fa misy inona akia? Oadray! Tsy misy bonjour! Toa taitra be ndry mahita ahy! Ampandrosoy aloha ky za a! Oay e! Tena azafady akia, ao mandrosoa e! Dia bonjour! Ao re mandrosoa dia mipetrapetraha! Za io koa anefa dia ny andeha hiasa e! Ah, dia ahoana akia? Ndry izao no mitondra vaovao ko! Ahoana? Mandeha tsara ny fianarana? Dia inona loatra akia ny ratsy nifanaovana ry vahatra? Herinandro izay ndry a! Sady tsy re feo no tsy hita mihitsy. FB tsy connecté. Antsoina maty phone. Misy inona aloha e? Hum? Hum. Dia hitandry e. Misy afendry amiko mihitsy kia a! Tsika ve kia mba meilleur ami ihany dia mifanafin-javatra ko. Tantarao, inona akia ny olana a? Tsy izany akia fa. Oay, misy minitra akia eo am-baravarana izany a! Aleo aloha jereko Rems a! Vetivety fotsiny. Monsieur Benja, manao inona aty koa ianao? Papa, tsy azoko. Hum, mila miresaka aminao ry kalakely a! Aiza moa ny volako no nataonao an? Inona izany ny ataon'i papa aty nefa efa hoe za aloha no maka aty? Tsy azoko mihitsy koa ny fikanareo ka. Hay efa tetikareo mianaka izany izao? Ianao izao no anontaniana fa tsy ianao indray no hanontany ahy e! Omeo aty ny volako. Maika aho! Tsy olona ohatranao izao mihitsy no handany ny fotoanako an! Ok aloha fa tsy azoko. Ampindramina anay ve le vola sa tsy ampindramina e? Vahatra a! Le izy kosa akia ny fanarahana hoe ampindramina anareo nefa avy eo arianareo a! Nariako? Fa nariako ahoana moa ki? Ela be hoa zany! Avereno fotsiny ny volako fa tsy ampindramiko indray! Oadray hoa ry Lala e! Angaha izy ity tompoko vita an'izany? Inona ary ity mpampindram-bola tsy tapa-kevitra ity e? Aa ka! Aoka mihitsy ny aloha fa tsy azoko. Angaha moa le vola hoe tsy narian-dry kia? An? Noheveriko hoe nivadika ange ty ndry dia narian-dry le vola e! Tsy azoko, hazavao tsara aloha, za ndray anie lasa very e! Eh eh! 24 ora monja no omeko anao! Atero any biraoko ny vola an! Rahampitso maraina ohatran'izao, raha tsy izany an! Dia rehefa manatitra an'ilay vola dia ampanirahanao olona indray hanafika ahy? Afaka mba hazavainareo amiko tsara ve aloha ny tena zava-misy ka? Tsy azoko mihitsy. Aa, baiko izany fa tsy fiankaviana a! Ndao ry koloina! Papa a! Aza ritina ohatr'izao aho ka! Manoatra noho ny zazakely tsy mahita lalana. Aa, ndao a! Papa a! Inona daholo aloha ireny film be ireny e? Hum? Shh! Namanao mihitsy no manao fika mampime e! Ary manomboka mason'andro androany an! Raha mbola te ho zanako koa ianao, tapaho hatreo ny fifandraisana amin'iny kala vavy iny. Any indray kosa ry papa. Hum! Tsy misy an'izany e! Rehefa izay ny baiko dia izay. Hazavao amiko tsara kosa aloha ilay olana e! Milaza papa hoe nariany ilay vola. Io ary nefa izy gaga be hoe nariany ahoana? Sady maninona koa izy no niteny hoe andrahan'i papa olona hanafika azy indray? Shh! Olona tsy vory saina ny anao e! Ny tetika ny anao FP tsy hisy ny debany. Mbola fetsy lavitra koa Benja e! Azonao? Fa inona hoa no tena marina ry papa? Hazavao! Aa! Niantso ahy izy ny ampitso nakany an'ilay vola. Milaza izy hoe nisy nanafika hono dia very avokoa ny vola rehetra. Rehefa avy nilaza an'izay izy dia namono telefaonina sady tsy hita mihitsy. Ahoana moa no hanakeko moramora foana an'izao an? Meteza ianao amin'ny toerako hoe vola be iny? Narian'ny olona fotsiny? Ha! Ianao mihitsy koa anie no nanajabaka tamin'ireny e! Izy aza milaza hoe tsy very ilay volako. Aa, galifantsy be ny namanao. Efa tena expert mihitsy. Tsy avelako vita mora izao an! Ny raharaha tsy maintsy miakatra aloha, zay ataovy an-tsaina. Mba aleo aloha aho hiresaka aminy ry papa a! Haiko tsara mihitsy raha hivahatra. Aa, efa miteny anao mihitsy aho an! Tsy ilaiko intsony mihitsy ny fifandraisana amin'iny. Azonao izany? Aleo za no handamina an'izay. Ny lesonareo ianarana tsara. Ampy anao angamba izay an! Efa hitako iny ny trano dia ho hitako eo izay tohiny. Inona koa ary ity mahazo an'i papa? Maninona izy no kizintina be ohatr'izany? Inona ilay tena olana tamin'iny resa-bola iny? Hum! Hentitra be ery izy mandrara ahy tsy hifandray amin'i Vahatra intsony. Iza no tokony hinoako amin'izy mianaka? Tsy te hino ny saiko hoe Vahatra ve nahavita an'izany? Ah! Reraka be ny saiko. Tsy maintsy fantatro ny marina ka. Tsy hilamindamina amin'izao fotsiny aho. Vahatra, Vahatra, andraso anie e! Oay, miandry, azafady fa tsy henoko, manahoana ianao? Salama ve aloha ianao e? Hanontany vaovao farany aho, inona ihany ny hataonareo? Grave be anie ny vadiko ny tantara ry Miandry e! An? Andao tsika aloha hiaraka hipetraka etsy amin'itsy buvette itsy ka! Mahakamo be raha misy maheno tsinona. Raha tsy tara ianao dia andao ary aloha e! Hum. An? Dia inona amin'izay ary ilay zava-misy? Grave be hoa taminao. Nivadika tamiko anie Monsieur Benja e! Tantarao. Lazainy hoe niantso azy hono aho ka nilaza hoe nisy nanafika dia very ilay vola. Tonga nitakitaky be tany aminay anie izy e! Raha angaha misy fahavoazana koa ny anao raha izany ko! Izy mamo indray izany no miantso polisy? Amin'io mbola nampiadiany tamiko lona koa aho. Inona ary izany ilay tiany atao e? Tena tsy haiko intsony re a! Mitombina be ilay hoe izy ihany naniraka olona hanafika ahy. Mety hoe tsy fony ilay vola fa henamaso an-janany fotsiny nanaovany an'ireny. Izay marina re a! An! Dia averina izany ilay vola? Levez SJ ry e! Aleo averina fa be problème be. Tsy hitondra soa an'ny orinasa mihitsy io. Za koa miombon-kevitra aminy a! Aleo mikaroka vahaolana hafa fa tsy afera Monsieur Benja. Zay indrindra. Haka an'ilay vola izay dia hiaraka hanatitra azy any. Hiaraka amiko moa izany izy e. Sao mantsy manao FP tsy eo indray ilay rangahy iny. Ah, aleo aloha mailo foana e. Mandreraka be ilay ohatran'izao ka. Za tena menatra be an'i Jerry. Sendra ny olona mbola tsy mikatona loha malemy moa ko. Potika daholo ity ny drafitra rehetra. Atao ahoana e? Nanao ny tsy ambinina isika. Hum, inona dia miverina mikaro-baolana indray izany ko. Ary ianao aloha manahoana ny asa ao e? Milamina be ka. Hum. Manoro tsara daholo ry lerony. Mbola tsy dia zatra tsara fa mandeha miadana eo e. Tsara be izany. Ianao koa nahazo retour positif foana aloha e. Ah. Olona mazoto be hono ianao. Tsara rehefa tohizo ny ezaka dia hajao tsara ny asa. Ee, aza manahy ianao fa tsy hanala baraka anao izany aho e. Ary mbola mamerina ny fisaorana anao foana. Raha tsy ianao tsy mba nivoatra toy izao ny fiainako. Fitia mifamaly re ny antsika. Ouay e! Mandeha be ny lera. Aleo aloha hiditra amin'izay sao dia sasa-miandry ao Jerry. Ee, omen-dalana ary ianao e. Mahita ny rariny re a! Iô, mazotoa ianao e! Narahanao teo. Ilay mpangataka. Diam-penin'ny Nosy Vola sy R Mirana Hasiniaina. Nolalaovin'i. Salohy, Daniela. Onimamy, Alain, Faly. Mpandray feo. Joharisetra Randriatsarafara. Mpanatontosa. Niony Ramanamisata. Rahampitso ny tohiny.